mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Faramarabantsika rehefa tratra ity alakamisy fa 7 ny volana oktobra ity. Ny mofinaina voalahatra ho antsika dia ny pistily ho an'ny Hebreo. Hebreo 3:10. Hebreo 3:10 andiny faefatra ka hatramin'ny andiny fahafito. Aminaran'i Jesoa, aoka anakaja amin'ny olona rehetra ny fanambadiana, ary aoka tsy ho voaloto ny fandriana fa ny mpijangajanga sy ny mpakavadin'olona dia ho elohin'Andriamanitra. Aoka tsy ho amin'ny fitiavam-bola ny toe-tsainareo, fa mianina amin'izay anananareo fa ho izy. Izaho tsy andahoanao mihitsy na foy anao akory ka dia sahy manao hoe isika, Jehovah ny mpamonjy ahy ka tsy atahotra. Inona no azon'ny olona atao amiko? Tsarovy ny mpitondra anareo, izay efa nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo. Heverony ny hafarahan'ny fiainany ka araony finoany. Riray masino, manamasinana ny fahamarinana, teninao ny fahamarinana. Amen. Ny 3:10 no mamarana ny taratasy nosoratana ho an'ny Hebreo. Ny nanoratra ny pistily an'ny Hebreo moa dia olona akaiky an'i Paoly, mitovitovy fomba fanoratra an'i Paoly, fa tsy Paoly akory. Tsy Paoly akory nanoratra ny pistily an'ny Hebreo. Misy manao hoe Apolosy, misy manao hoe Barnabasy, fa izay tsy mitondra anarana ilay nanoratra ny pistily an'ny Hebreo. Ny toko farany amin'izany 3:10 amin'izany pistily zany dia miresaka mamitina izay votoatin'ny pistily an'ny Hebreo, na koa manindry lafin-javatra vitsivitsy eo amin'ny fiainana kristianina, manindry ny etika kristianina mazava ho azy, afatra tiana tadidiana, afatra tiana hotsaroana no atao aty amin'ny farany. Ary dia zay no mahatonga azy miresaka ny fampiarana kokoa ny finoana, ny fiainana kokoa ny finoana dia ny etika. Dia misongadina ao anatin'izany ny fiainana kristianina manoloana ny tokantrano, manoloana ny fiarahamonina, manoloana ny fiainam-panahy, ny fivavahana, manoloana koa aza ny mpitondra. Ary dia ny andiny vitsivitsy izay zara-mofinaina ao antsika, ny andiny fahaefatra, fahadimy ka hatramin'ny fahafito, dia miresaka lafin-javatra telo lehibe izay fiainana andavanandro ny kristianina, andavanandro ny kristianina mihitsy ireto andiny vitsivitsy izay zara-mofinaina ireto. Voalohany dia ny hoe aoka anakaja amin'ny olona rehetra ny fanambadiana. Ny mpivaofy nareo exégète, nareo mpanao heviteny ny epistily an'ny Hebreo sy ny testamenta vaovao dia samy manana ny fomba fijeriny ity andininy ity, arakaraka ny fitanisana lay matoan-teny sy lay fehezan-teny. Raha teo misy version samihafa ity andininy ity. Fa raha tsorina dia mazava ny hoe ny kristianina dia tokony anao zava-dehibe ny hoe manambady, zay no azo ilazana azy. Hoe atao zava-dehibe, tsy hoe le fanambadiana iny eo ihany, zay itery amin'ny toy ny faharoa ny toyiny, fa ny hoe aoka ataon'ny olona ho zava-dehibe mihitsy, zany hoe manambady zany. Aoka tsy atao zava-maivana, aoka ho ajaina sy ho membonahitra mihitsy, zany hoe fanambadiana na zany hoe manambady zany. Tamin'ny andro ny epistily an'ny Hebreo mantsy zany dia efa somary natanatanjaka ny antsoina hoe essénien. Ny antsoina hoe essénien zay matetika resahantsika amin'ireo vondrom-pivavahana tamin'ny andron'i Jesoa, nisy ny Sadseo, Fariseo, Herodiana sy ny sisa, fa nisy ny essénien. Ny esséniana dia olona nidoka-monina tahaka ny Jaona mpanao batisa, nidoka-monina ka nonina tany anefitra. Aty amin'ny ambadiky ny ady lehibe faharoa vao hita lay lavabato lehibe tany Qumran, izay nahitana reo bokin'ny essénien, soratra masina ny tehiriziny essénien. Ka ny essénien dia tsy nampirisika ny fanambadiana. Misy ataony hoe thérapeuté, zany hoe tsy tena zava-dehibe tamin'ny manodidina ny hoe manambady. Ary dia indrandray raha tsy de tena mahazo lanja loatra, tsy nampirosiana loatra, satria nieritreretina hoe tsy madio aza ny fanambadiana. Hoe manambady zany ohatran'ny milaza zavatra tsy mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary misy fotoana aza no eritreretina mihitsy no hoe efa akaiky Andriamanitra, efa ho avy Jesoa, atao inona moa fanambadiana.
ary am'izao nolatsika sao de mbola betsaka ihany a ny olona mieritreritra n'zany na de amy lafiny ara-panaza hoe mifanohitra amy sitrapon'Andriamanitra ny fanambadiana zany hoe tsy namporisika ny fanambadiana ny olona apahan'ny olona vitsivitsy tamin'ny fotoan'andro am'izao nolatsika sao de oatra miverina ihany zany toetsainy zany hoe tsy amy lafiny ara-panahy ntsony mahatonga ny olona tsy manambady fa no lafiny materiel hoe sarotra ny fiainana ina ny anambadiana misy ara moa tsy amy lafiny materiel indray fa tena amy lafiny hoe fitiavatena hoe tsy manambady ingy afaka manao zay tiana atao rehetra libre mahazo manao zay tiana atao mody am'izay ora tiana ho tiana tsy misy bedibedy malalaka sy ny sisa rehetra misy ny tsy manambady no ny tahotra hoe efa sarotra ny fiainana ny tontolo iainana ary ty efa miarahava be ahoana ny anabeazana taranaka am'izao zao faharavan'ny tontolo iainana zao ahoana ny anabeazana taranaka no avy ny taranaka am'izao olana mpiaramonina etseroa zao dehibe indrindra am'ireo tany mandroso any dia be dehibe mitombo be ny olona tsy manambady ary amporosihina mihitsy aza ny olona manambady ary mbola amporosihina ny manambady mba hiteraka hitantsika amin'ny orana maro samihafa any Frantsa any Japon efa manomboka miena tsikelikely miena ny tahan'ny olona manambady miena isa-taona de miena koa ny tahan'ny olona miteraka ary dia tandrify indrindra am'zany ataontsika hoe vanim-potoana tsy mampirisika ny olona hanambady zany ity epistilan'ny Hebreo ty hoe aoka ataon'ny olona ho zava-dehibe ho toetra mihaja ho zavatra manatoerana mihitsy zany hoe manambady zany zava-dehibe zany ny fanambadiana hajaina ny fanambadiana hajaina le toetsaina hoe manambady ho an'izay olana natao hanambady mazava ho azy araky ny tenin'ny Paoly amy Korinthiana voalohany toko 7 fa ny ao ambadika faharoa ny heviteny koa de ny hoe ho an'izay manambady dia hajain'ny olona koa le tokantrano zava-dehibe zany le hoe manambady aloha planin'Andriamanitra iny tsy fahotany iny ary amporosihina zay manana antso amin'ny fanambadiana mba hanambady fa ny faharoa de zao ho an'izay manambady de zao koa aoka hajaina lay fanambadiana hajaina le tokantrano ary izay matonga mampitoezy amy tapany faharoa manao hoe aoka tsy ho voaloto ny fandriana zany hoe aoka zay manambady hitoetra amin'ny vadiny aoka zay rehetra manambady dia hitoetra amin'ny vadiny avy hananja ny vadiny avy ary dia izay toe-panahy zay hotsika manao hoe efa tsy zany ny rivotra iainan'ny olona ankehitriny dia mampaherentsika kristianany amin'ny hoe amin'ny fitaizana zay ataotsika ny ankizy ny fitaizana ny tenantsika sy ny fitaizam-panahintsika no hoe zava-dehibe ny asiny atao hoe manambady zava-dehibe koa ny asin'ny fanambadiana fa tsy akasitrahan'Andriamanitra ny mpijangajanga ny faharoa eo moa de hoe reo mpivaritena ireo mpakavadin'olo reo mpivaritena de samy tsy akasitrahan'Andriamanitra zay ny etika voalohany zay aseho ny tendiny ny fahaefatra tiny hoe aoka ho ataon'ny olona zava-dehibe ny fanambadiana sy ny fanajana ny fiaina-tokantrano fa ny faharoa de zao momba ny fitiavam-bola ny etika faharoa dia ny tsy fitiavam-bola iainana andavanandro tsika koa zany hoe aoka tsy ho latsaka ao anatin'ny fitiavam-bola Paoly any dia nanazavany eo ny amy taratasy ny sotana ho an'ny Timoty manao hoe ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra tsy ny vola efa nisy tamin'ny andron'i Jesoa fa ny fitiavam-bola de fototry ny ratsy rehetra ary tsindriny epistilan'ny Hebreo eto manao hoe tandremo tsara aoka tso amin'ny fitiavam-bola ny toe-tsainareo fa manimba saina manimba fanahy manimba fifandraisana manimba ny fiarahamonina rehefa ny fitiavam-bola no mibaiko de mbola hitatsika fa olany fiarahamonina am'izao andro ankehitriny zao ihany ny fitiavam-bola indrindra am'izao rivotry ny taonjato varaika amby roapolo na eto Madagasikara raha am'izao zavatra iainantsika etseno isan'andro dia manjaka ny fitiavam-bola tsy mahazo toerana intsony ny fahatokinan'Andriamanitra zay teneny epistilan'ny Hebreo eto hoe aoka ho ao an-tsainareo mihitsy ny hoe samy mianina zany hoe samy mifaly samy manaiky izay anjara ny men'Andriamanitra azy avy le fitiavam-bola zany de zao mifanohitra am'ilay hoe fahatokinan'Andriamanitra
ny fitiavam-bola zany de zao mifanohitra am'le hoe mianina am'izay omen'andriamanitra, mianina am'izay anjarany tena. Ny ao ambadiky ny fitiavam-bola zany de zao fitsiritana ny hafa, fitsiritana izay tsy sahaza na zay tsy mety ny tena. Toetra faharoa zay zava-dehibe am'lay etika resia ny epistely ny Hébreu zany eto manao hoe aoka tsy ny fiainana kristianina no bakeon'ny fitiavam-bola. De fantatsika fa mazava zany am'izao andrerantsika zao, kristianina tokony ho mandresy ny fitiavam-bola satria mahatoky ny fitiavan'Andriamanitra, mahatoky fa ny Andriamanitra tompony ao am' Jesoa de Andriamanitra mameny sahaza azy, mamelona azy, mikarakara azy. Fa ny fahatelo zay aseho ny andiny ny fahafito de zao ndray izy manao hoe amy lafiny etika ihany, tsarovy ny mpitondra anareo zay efa nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo, every ny hafarany fiainan-karao ny finoany. Kristianina indray mahatsiaro, lay teny hoe mahatsiaro tsy hoe mahatadidy loatra, tsy zay ihany. Marina fa voalohan'lay teny a de souvenir zay amy teny grika, fa na ny dikany voalohany fa tsy zay ihany ny dikan'izy voalohany, ny hoe le hoe tsarovy tsy hoe tsarovy ho tadidina fa hoe aza-donona ny aza-donona izy. Raha lazaina ary de manao hoe ampifalio izy, raha tena lazaina ary zao hoe ataovy zay mahafaly azy, arabaky teny de zay mihitsy le izy manao hoe tambatambazo, zany hoe karakarao arabaky teny izay mety ireo zay mpitondra anareo. Ny epistily Hébreu any de nosoratana ho an'ny jiosy kristianina. Ny jiosy kristianina zay niivo tamin'ny lafiny ara-panahy mihitsy ny fiainana. Zany hoe ny jiosy kristianina zay nandova ny testamenta taloha de resy lahatra fa ny filaminam-piainana ara-panahy no miteraka ny filaminam-piainana ara-tsaina sy ny filaminam-piainana ara-nofo. Noho zany de nanaja be ny mpitondra azy ara-panahy ny jiosy kristianina. Ny jiosy mihitsy notezaina hanaja ny ireo mpitondra ara-pivavahana ro ray aman-dreny. Ary izay mahatonga ny epistily any Hébreu eto nampatsiaro an'izay satria rehefa niditra ny fomba fisainana jentilisa, ny fomba fisainana grika de tsy zay tsony. Tsy ny ray aman-dreny no zava-dehibe, tsy lay mpitondra tsy lay zava-panahy tsony zany no zava-dehibe fa no zavatry ny saina. Izay mikarakara ny saina ary am'izao andronantsika zao moa de zao tsy mpikarakara ny saina, tsy ny mpikarakara ny fanahy ny zava-dehibe fa ny mpikarakara ny nofo, ny mpikarakara ny vatana, ny mpikarakara zay ilain'ny vatana, zay ny tena zava-dehibe. Ny afako eto a dia tao amin'ny epistily any Hébreu tsotra fotsiny zao zany ny kristianina atsiaro ny mpitondra azy, mpitondra fivavahana andresahana eo, fa mpitondra ao amin'ny fiarahamonina mbola ary amin'ny andiny fa fito amby ny folo fa le mpitondra fivavahana andresahana eo. De izy manao hoe arao ny finoany, lay voambolana hoe arao ny finoany dia arabaky teny ataovy copier-coller, zany hoe dinio tsara dia avereny mihitsy aza. Midika zany dia toy ny maridalana zany ny ray aman-dreny izay mitaiza ara-panahy, ny ray aman-dreny zay miteraka ka manolokolo ara-panahy, ny ray aman-dreny zay ao amin'ny fiarahamonina ka mitaona ny olona ho amin'ny fitondratena tsara. Re afako hotsika manao hoe teny tiana ho tadidiana, tena tiana ho tsarona ireto andininy zay antoky fa telo ambin'ny folo reto ka de natao ny epistily any Hébreu farany aty amin'ny toko farany. De mampahery anao ary avako ao am' Jesosy Kristy tompo a, aoka anakaja amin'ny olona rehetra ny fanambadiana, aoka tsy ho latsaka ao anatin'ny fitiavam-bola ary tsarovy ny mpitondra anareo izay nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo. Ivavakitsika. Jesosy misaotra anao zay fa velona ny teninao ary enao de mampianatra sy mampahery anay. Anao zava-dehibe ny fanambadiana. Anao zany ho isan'ny planina ao Andriamanitra. Atsiaro zany fa planina ao Andriamanitra ny fanambadiana. Ary de manafatra anay raha teo koa ianao ny am'izay tokony hanajanay ny tokantrano, hahamasina izany tokantrano zany
fa tsy akasitrahanao ny fijangajangana fa hoeloy ny sitraponao. Manavitra anay ianao ny am'izay tokony hanajanay ko, atserovanay ny mpitondra anay zay nitory ny tenin'Andriamanitra taminay ary indrindra tsy ho latsaka ao anatin'ny fitiavam-bolo zay. Tompo, mamelany heloka eratoka tsy efanay zany. Mamelany heloka eratoka tsy tanteraka izany. Fa avaozy izahay mba ho mahatoky hatrany, ho tianao Andriamanitra, ataovy mitoetra aminao. Mandalo zavatsarotra ny firenenay, tsy tako na fenina aminao. Hitanao zany. Ianao mahafantatra no avy, de mivavaka ho an'ny Madagasikara iray. Mivavaka ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Mivavaka ho an'ny isam-batan'olona. Manam-pirenay ianao. Manam-pirenay hijoro ho vavolombelon'ny firaisam-pirenena, ny fifiakatiavana, ny fihavanana. Manam-pirenay mba hijoro ho vavolombelon'ny fahamarinana. Tsy ho latsaka ao anatin'ny fitiavam-bola, na ao anatin'ny vakalana, na ao anatin'ny fifanaratsiana. Manam-pirenay tompo mba hiaina ny fiainana kristianina izay. Jereo ireo ray aman-dreny, jereo ireo marary, jereo ireo manana olana, jereo ireo manana ady-am-panahy, tompo. Jereo ireo zay mandalo fahasahiranana noho ny fahasarotam-piainana, meo anay ny fo mangoraka azy reny. Fa zay tsy takatry ny tananay kosa tompo, de jereo amin'indra fonao. Dia taio ny asa andavanandronay, mba asa ahafahanay mivelatra, ahafahanay mivelona ao anatin'ny fahasoavanao, ary ahafahanay koa miaina am-pifaliana sy manompo anao. Misaotra Jesoa. Amen.